fanomezan-draza atao eto amin'ny fobenareo laza voan'ny tsiprino inona le izy a inona no atao eto a firy ny tanjona satriana ahoana no manao an'io a sisisa ny fanomezan-dra dia miainga am'le politikenay de réconciliation nationale fantatsika tsara fa ny fomba malagasy raha iavana zany de fampihinan-dra miainga am'izay filozofia zay zany ny ato faty-dra rehefa manao faty-dra zany anao de tsy afaka ifanao rasy miainga am'izay filozofia zay zany ny ato amin'ny CRN miaraka amin'ny kitana izy ty programme ty ary efa programme tam présidentiel raha fa nyjerevana zany eran'ny Madagasikara de be n'olo maty mitady raha nefa sisy ny raha de ny fanatona zany zay tamin'ny ministère de la santé miaraka amin'ny centre ny mpagnomerary amin'ny Ravoanga hôpital Ravoanga miaraka amin'ny Gilabel le pihina zany ina no atao de zay zany de vonona ifanampy de zay zao zany manome ahy androany fa izy sy mipetraka am'izay fotsiny fa hoan'ny Tamatave zay zany amin'ny 14 juillet satria io journée mondiale fanomezan-dra fa alohan'izay zay de hoan'ny Dego zay 28 mai immobiliser ny namana ihany koa anome raha de 22 régions zany tsy maintsy manao an'io zahay de miditra any amin'ny district misy miditra any amin'ny commune isensibiliser n'olo am'le fanomezan-dra zay zany politika ataona io de avy eo zany zay amin'ny herinandro efa misy koa programme fizahana maso maimaimpona satria be deabe vony cataracte sy éco ho an'ny vehivavy zay koa maimaimpona io miara-miasa ato amin'ny docteur lamanay zay zany asa ataonay zany amin'ny réconciliation nationale le fizahana maso sy le éco eto amin'ny foibe eky eto amin'ny foibe aloha nambonay lancement de miparitaka am'izay zay any amin'ny faritany fa eto aloha zany ka io zany zay zao mbola ianatina an'ireny fikambanana manao an'ireny ohatra ny Liance Club reny mpanao an'ireny zany ho atononay mba ahafahana miara-miasa reny organisme manao asa soa reny zany irahanay fa ny mpikambana aminay sy ny mpombanay no sensibilisenay mba hatonga olo maro